tena tsy sotranao Jesosy mbola menao lahady azaonay ny teninao ndray afaka iaralatabatra aminao koa ave fanahy masonao tena hiteny anao mba azaonay mahafantatra ny asaribidiny fanarahana anao ka tsy hiala fa tena hanaraka anao tokoa zay mandrapatavitra ny fofinainay ny anaran'i Jesosy amen. Filazan-tsaramasina soatan'ny Jaona toko faefatra ambin'ny folo ny voalohany ka hatramin'ny faharoa ambin'ny folo misy zao mifaky miteny amin'ny anaran'i Jesosy. Asa malahelo ny fonareo mino an'Andriamanitra ary mino ahy koa ao trandraiky misy fitoerana maro lasa zany dia efa nilaza taminareo aho fa andeha amboatra fitoerana ho anareo aho dia ho avy indraiky andrainareo ho any amiko ka izay toerako no hitoeranareo koa ary fantatrareo koa ny lalana ho any amin'izay alehako hoy Tomasy taminy tompoky tsy fantatray izay alehanao ka ho tanay ahoana no ahafantatra ny lalana i Jesosy taminy zaho ny lalana sy fahamarinana ary fiainana tsy misy olona mankany amin'ray afa-tsy amin'ny alalako raha nahafantatra ianareo dia ho nahafantatra ny raiky koa ary hatramin'izao dia mahafantatra azy ianareo sady efa nahita azy hoy Filipo taminy tompoko aseho anay ny ray dia ampy anay zay hoy Jesosy taminy zay elezay nefa nitoerako teto aminareo ka tsy mbola fantatrareo ihany va ry Filipo zay nahita dia nahita ny ray ka ahoana no anaovanareo hoe aseho anay ny ray tsy mino va ianao fa zaho ao amin'ny ray ary ny ray ato amiko miteny zay nilazaiko taminareo dia tsy avy amiko izany lazaiko zany fa ny ray mitoetra ato amiko no manao ny asa mino ahy fa izaho amin'ny ray ary ny ray ato amiko fa raha sy zany dia mino ahy no ny asa ihany aza lazaiko aminareo marina dia marina tokoa zay mino ahy ny asa taoko no ataony koa ary anao asa lehibe noho zany azy izy satria zaho mankany amin'ny ray ray maso manamasinana amin'ny fahamarinana teninao ny fahamarinana amen. Ry fiangonana malala ho aminareo rehetra ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo amen. Ny zava-dehibe efatra tiany Tompo ampitaina amintsika amin'ity tolakandro ity ny fampiononan'i Jesosy ny famanam-panantenana omen'i Jesosy ny fametrahana velomana discours d'adieu ataon'i Jesosy ary ny fametrahana fanompoana na adidy na andraikitra hitory ny filazantsara dia ny asa efa nataon'i Jesosy amin'ny mpiainana fampiononana fampanantenana fanaovam-beloma ary fametrahana fanompoana na adidy na manandraikitra ho an'ny mpianatra fampiononana izay lazaina amin'ny andinin'ny voalohany teo aza malahelo ny fonareo mampahery ny fony fampanantenana satria andeha aho dia amboatra fitoerana ho anareo ka izay toerako no toeranareo fanaovam-beloma satria vetivety dia tsy ahita ianareo ankany amin'ny ray ahy ary fanirahana amin'ny fanompoana izay mino ahy ny asa ataoko no ataony koa ary anao asa lehibe noho izany aza izy na zany dia misy andinin'ny fanalahidy zay efa fantatsika mahazatra antsika ity perikopam-jarasika ity dia ny toko faefatra ambin'ny folo ny andinin'ny fahenina teo ny hoe zaho no lalana sy fahamarinana ary hatramin'ny sikolalahady mahay an'io andeha tsika hianatra an'io teny telo lehibe io ny mpandinika dia milaza azy ny hoe fanomboan'ny finoana ivon'ny finoana ary fiaparan'ny finoana kristiana la izano dia efa nianaratsika tato ny amin'ny hoe egoemi zay ilazan'i Jesosy hoe zay la zavatra lazainy amin'ny hoe izano ny aorian'izay dia tsy maintsy tantera maneho ny tena mahandriamanitra mahery tsy toa be fitiavana sy be famindram-po azy io teny hoe zaho raha niteny tamin'ny Marta sy Maria izy hoe zaho ny fagnanganana ny matsy ny fiainana teniteny ihany ry Maria fantapiany fahitsangana zay amin'ny andro farana zao ankehitriny zao raha mino ianao dia sangana ny andanao hitanao nyvoninahitra Andriamanitra ry Lazarosy evoa ny zaho no fananganana ny maty dia tena mitsangana tokoa Lazarosy ka izany koa
raha ny teny hoe zano lalana dia tsy misy ivelany fa tsy maintsy tanteraka io lalana tsy arabe akory io na goudron na ona ny lazaina fa lalana lay hazo fizalian'i Kristy io lalana io manomboka androany raha tsy nisy io hazo fizalian'i Kristy io tsisy tafiditranana ray ary eo ihany no idiranao io lakroany azo fizalian'i Kristy io eo no idiranao ary zany théologie de la croix zany ny ainan'i Jesosy tetỳ an-tany zany ao amin'i Jesosy maty sy mitsangana amin'ny maty irery ihany no lalana hidiranao amin'ny lanitra aza mieritreritra arabe ianao aza mieritreritra zavatra maro ianao tokana ampy-mampiditra anao amin'ny lanitra raha ilay maty sy mitsangana amin'ny maty nao anatinao a tsy lalana ivelany fa zavatra mitoetra anaty ty lalana ty de Kristy Jesosy ny lalana eo dia azo adika hoe fomba ny lalana eo dia azo adika hoe tsepetra tokana azahoana ny lanitra ny lalana eo dia azo adika hoe lay fitiavan'Andriamanitra tokana ilay lalana eo dia azo adika hoe le famorampon'Andriamanitra tokana idirana ny lanitra ny lalana eo dia azo adika koa ny hoe ianao manana Jesosy ilay ao anatinao ao amin'ny fonao zany no anambarana hoe ny lalana dia tsy hafa fa Jesosy maty sy nitsangana amin'ny maty fahamarinana raha ny epistily amin'ny Korintiana voalohany dia mazava ny azy ny fahamarinana ny fahafatesan'i Jesosy tsy misy ivelany zany ary Jesosy tenany mihitsy azy ilay fahamarinan'Andriamanitra ka dia atafon'Andriamanitra ansika io ny olona miditry ny lanitra dia ny olona mitafo ny fahamarinan'i Kristy zay averintsika foana eto amin'ny toroteny hira fa 10:5 Jesy no hamarinana lamba itafiana nahoana ny fahamarinana rehefa mitsangana manolohan'ny fitsarana ianao dia tsy ny fahotanao no hotany saina eo fa ny fahamarinan'i Kristy ny mahavoavelahy heloka sy mahamino anao no resahana eo araka ny fampianarany teo amin'ny sekola lahady hoe raha tany saina retoreto ny fahotanao valiny very amin'ny elo manakizay tonga amin'izay le Jesosy tsia efa nino anahy io efa noentiko ny faratsika andrehetra ny fahamarinako natafiko azy zay ny idiranao ny fanjakan'Andriamanitra fiainana ilay fiainana dia tsy hafa fa ilay Jesosy nitsangana amin'ny maty ihany io sady mpamorona fiainana izy no mpanome fiainana izy zay manana an'izany ao anatiny tsy amin'ny molotra na amin'ny maha-kristiana fa izay manana an'izany nitsangana amin'ny maty tsisy fiainana ivelan'i Jesosy nitsangana amin'ny maty zany sady fiainana no mpandraisy ny fahafatesana izy ny amin'izany misy voambolana telo zay mifampitohy foana rehefa filazantsara ny jaona efa nianaratsika teto zany ary miverina matetika amin'ity perikopa ity dia ny hoe mino mahafantatra fiainana njana toko fately andiny faina ambiny folo moa dia atsika tsara hoe fa toy izao ny tiavan'Andriamanitra izao toy izao mba sy ve zay rehetra mino azy fa anana fiainana raha mahafantatra ay ianareo dia mahafantatra ny ray mahafantatra mino mahafantatra ny mino dia izao fahatokina tanteraka tsy miozigoza sy mivadibadika an'Andriamanitra ray sy zanaka ary fanahy masina zay ny famaritana azy raha ny mino fotsiny io mahafantatra io koa dia mbola hevitry ny mino ihany koa io fa saingy ty mahafantatra ty dia izao no heviny jeresika ny andinin'ny faharoapolo ho anareo manana baiboly dia izao no hoe ho fantatrareo fa izaho amin'ny ray ny ray ato amiko ary ianareo ho ato amiko ka ny mahafantatra an'Andriamanitra ray sy mahafantatra an' Jesosy araka ny filazantsara ny jaona dia firaisana aina aminy ary sarobidy zay azay ny tena fiainana ianao amin'ny ray aina amin'ny Kristy Jesosy raha jeresika koa ny andininy fahatelo amby roapolo amity filazantsara ny jaona toko faina 7:20 ity ny andininy fahatelo amby roapolo dia zao voalazan'i Jesosy raha ty ainareo dia hitandrina ny tena dia ny zasy ny ray honina ao anatinao ilay mahafantatra dia tsy hafa fa ilay tia ary
ary lay tia dia mitanana ny tenin'Andriamanitra ary raha manana ny tenin'Andriamanitra ianao manan'Andriamanitra ray sy zanaka ao anatinao ianao. Ary io no tena sarobidy ny ty filazantsara an'izao anaty ary tsy misy olona miditra an'izany lanitra zany iarahan-dova raha tsy manana ny ray sy ny zanaka ary ny fanahy masina ao anatiny. Ary ny andininy 520 ary dia lazaina koa hoe hirahiny ny mpananatra dia ny fanahy masina hitoetra ao anatsika hitary-dalana amintsika. Ny mino ny mahafantatra dia manana fiainana ary manana n'Andriamanitra ray sy zanaka fanahy masina ao anatiny izy. Ary io no afatra lehibe ampiononana ny mpianatra aza malahelo. Inona ny antony mahatonga an' Jesosy ny teny amin'ny mpianatra hoe aza malahelo ny fonareo? Misy antony sy lasaky ny efatra farafahakeliny nahatonga an' Jesosy nylanga. Voalohany, efa nilaza izy amin'ny toko 7:20 fa ho faty izy hiala mpianatra izy. Malahelo mpianatra. Petera moa dia tena nilokaloka misy hoe iara-maty aminao aho. Naharitra an'izany ve izy? Efa tonga ny fisamborana an' Jesosy dia niatakataka. Faharoa ny nampalahelo azy ireo mpianatra dia ny filazany Jesosy koa no hoe ny anankiray aminareo no amakay. Nalahelo koa ny mpianatra. Izy zany fanontany teo ory ny fony mpianatra ny amin'izany. Ny antony nahatonga reto mpianatra alahelo koa dia andao azy vetivety foana dia sy ahita ianareo. Dia fantantena ialanao ve zay zany? Niaraka teo nandrizany 3 taona dia lasa Jesosy hoe tsy ahita dia tabataba amin'izay. Ary tsy izany ihany ny tena mpalahelo ny fony rehefa mahita an' Jesosy ho kapohin'ny olona ho lasain'ny olona hoendahana ny fitafiany ary ho faty tena nisaona tanteraka ny mpianatra. Ary zay ny tena hoe aza malahelo rehefa tonga zany. Zao tontolo zao zay faly. Ao no fifaliana zao tontolo zao tamin'izany. Homboy amin'ny afizaliana. Ary Maria Magdalena sy Petera nitomany eny alavitra nigogogo tamin'ny ranomasina. Kanefa hoy Jesosy ny alahelinareo fifaliana. Mahafinaritra ny ilatsika 3:30 andro ny fitomaniana teraka ny fifaliana, tondraka ny filazantsara andro ny fitomaniana mody ho basaka tsara. Indraindray ny mena miatrika fahoriana. Kanefa rehefa nivahany Jesosy ilay problemany hafifaliana moa zany. Mafana zany vavaka fiderana saotra anao Andriamanitra tamin'risy tamin'ny sisy tamin'ny efa tao anatin'ilay problema dia adinonao a Jesosy zay reo ranona mafinaritra za tsy zao tonga amin'izay. Ny valim-bavaka dia mifaly ny mena mifalia fa Jesosy mpamafy alahelo ilay Jesosy nao amin'izao tontolo zao no ahitanareo fahoriana ho Jesosy. Kanefa matokia fa zaho efa nandresy izao tontolo zao ilay Andriamanitra ivavahanao dia mahita ny ranomasina. Tadiditsika sara tamin'ny pasaka nitomany Maria teo amin'ny pasana zay. Inona nataon'i Jesosy? Ry Maria. Marina fa tsy voasoratra hoe fafao ny ranomasinao. Kanefa dia nivoaka ho azy ny faliana fafao ny ranomasina. Faly Maria miazakazaka hampandray ny apôstôly. Io ilay aza malahelo ranomasiny Maria dia avy eo nao dia fifaliana. Indrindray ianao mety mandalo ady kory avy amin'ny fiainanao nefa tsarovy hitan'i Jesosy zany ranomasinao zany. Ka ny jaona 4:40 mamafa ny ranomasiny ty azy ilay Jesosy dia anao zany na inona karazam-pahorianao aza malakelo ny fo mafe satria rehefa tonga amin'ny problème nefa ilay rano Jesosy lazaina aminao balsama manasitrana ny fo maratra rehetrarehetra ny fo sasatra rehetra manery mafiao ialika eo ambany asizarena amin'ny Jesosy. Tsy misy toeran-kafa zay tena mamy fa eo no anadiovana ny fahotako eo koa no ampaherezanay satria olona voavela hezika aho olona mety Jesosy teo fahoriana hoy ny Isaia 3:15. Ao an-trano ndraiky hamboatsy fitoeranao anareo aho. Trano ray moa dia mazava tsara teo ny lanitra tsy asisika resakio. Ahoana ny fomba famboarana toerana? Ialoha lalana anao any izy hitseranao raha hiditry vavady ny lanitra anao. Raha tonga fotoana ahafatesanao tsy miady avy any tsara avy any sy maty zany
mbola ho avy zany fa raha vao mikipy masonao dia ilay jesosy efa tianao. Misy film vadiny lanitra zay zay teny gasy misy amin'ny teny frantsay sy amin'ny teny anglisy dia mba mahafinaritra anazy zay. Maty le olona anankiray vao maty izy ratsy niny le olona dia efa eo dia voly kiodikodiny eo dia voly dia tonga anay ty dia lasa sotominy any may rehefa avy eo. Fa rehefa ho an'ny olona niny vao tonga amin'izay le avadibadiky ny anjely ny boky ny fiainany jerenan'izay dia misy hira ny lanitra tsara toa hoe alleloia dia mivoaka amin'izay jesosy miaraka amin'izay hira alleloia zay amin'ny voninahitra tonga dia manomena le olona mandovana tiako zay film'izay a hoe jesosy raha mba izaho io olona niditra io tena ny finiko mafy ianao finiko mafy nyzany loatra zay tamin'ny fanomponanao tany aretako mangety sy mafahitra no zany hoe ho avy indray aho andray anareo dia izy misenanao eo vavahadiny lanitra ny fotoana zay alasanany fofinainao dia teninao hoe raisoanao fanahiko jesosy ianao le hoe andeha amboatra fitoerana mampandiny teny zany raha namboatra fitoerana ho any ve azo tsy ho any anjaranao mandinika na mieritreritra fa ho avy izy andraynao fatia pailova aminy ianao sady mpandova no mpiaralovan'i Kristy araka ny voalaza teo aloha. Ny fanamboarana io paradiso hidiranao tsy mora. Ahoana fomba namboarana anazy? Kapoka amin'ny karavasy miodidina ny vatan'i Jesosy. Raha sotomina izy dia mitondra nofo nandritra ny alina manontolo. Ny fomba nazy ahoanao namboarana zany lanitra zany ny tongo ny nofantsihana. Ny fomba nazy ahoana izany ny teamaina sy ny lasa ary ny saposilo ary ny afarana. Samy fomba fanamboarana ny lanitra ahoanao zany. Andeha amboatra fitoerana ho anareo andeha ho faty izy amin'io fa tsy hoe zerijerena sezanao dia fafafafana fa dia misy vovoka. Andeha ho faty. Ny fanamboarana azy dia ilay teniny hoe raio mamelany hizara famelan-keloka ho anao eo amin'ny azo fizalena amin'ny fanamboarana azy fa tsy akatrany dia izy hoe aiza ny hevitry rano narakotsy efa ao misy seza sy trano marobe ao misy toerana maro ao misy sady-boninahitra ao anao ao dia rehefa hiditry ny vavahadiny lanitra ianao ho satrohan'i Jesosy ilay sady-boninahitra ikany avenareo lay nitainy raiko mandoka fahafiainana marak'izay zava-voatra mitsika izy amin'izany mandray anao dia misiko koa ianao inoko hiaona amin'ilay mpamonjinao ilay malalanao indrindra. I Tomasy amin'ny andinin'ny fahadimy dia atahoana ny fahitany lalana. Ty moa dia ataon'ny olona hoe mpandinika ny théologie matérialiste ingay Tomasy ty rehefa nisangana tamin'ny maty zao dia tsy mihina ratsy ny tanako misy mikasika amin'ilay olatra amin'izao raha miresaka lalana Jesosy dia hoe aiza zany arabe zany raha miara-maty amiko sy miara-mitsangana amiko zany no mahita ny lalana raha manana ny ray ao anaty sy ny ten'Andriamanitra ao anaty zany no mahita ny lalana zay manana ny fanan'Andriamanitra avela zany no mahita ny lalana sy arabe fa fiainana ao anaty ilay lalana dia Kristy Jesosy izany. Ny manaraka dia zao no hoe raha manana izany Andriamanitra miray telo ao anaty zany ianao dia porofoin' Jesosy tsara fa tsy zavatra telo zany Andriamanitra zany. Filipo ty koa moa dia ao anatin'ny bebe fanontaniana koa mba sy ho enay ny ray dia ampy anay zay inona ny hevitro zany sy ampy anay ny fahitananao Jesosy fa ampio hafa aloha mba metimety asazonareo tsy ampy anao zany fahitanao Jesosy to tsy ampy Jesosy amin'ny fiaina to tsy ampy zany ndraindray nefa ahoana ny lazain'i Jesosy ampo anao fahasoavako ampo anao fahasoavako fa ny heriko dia tanterahany fahalemena tsy ampy anay zany izy Filipo aseho enay ny ray dia ampy anay zany dia ahoana navalin'i Jesosy zay very Filipo ny teto aminareo dia mbola mitady foana ianareo zay nahita dia nahita ny ray zasy ny ray dia iray ihany ary ny fanahin'i Jehovah tompo no ato amiko izy amin'ny 2:24 ilay Andriamanitra trinité no ampianariny jaona ampianarin'i Jesosy antsika amin'izao filazantsara sao ka dia aza mitady hafa raha miteny Jesosy ianao dia miteny ray zay raha miteny Jesosy ianao miteny fanahy masina zay
dia ny fiangonana rahavavy sasany dia hoe fanahy masina ihany no tena izy ka rehefa tsy miteny tsy fantatrio nareo dia very amin'ny ela nareo nanay ty ny tena izy zaho no i Jesosy tsy azo vany io rehefa manana an Jesosy ianao dia manana fiainana manak'izay izay minoany asa ataoko no ataony koa ary hanao asa lehibe noho izany asa izy andeha mamaky ny jaona toko 2:25 sisy ao na voalaza ny jaona toko 2:25 raha misaraka amiko ianareo dia tsy mahay manao na inona miverina amin'ny teolojiany jaona ihany sika hoe mino mahafantatra ary manana fiainana ary manana n'Andriamanitra ray sy zanaka ary fanahy masina ao anaty zay ihany fampianaran'ny jaona hatrany am-boalohany ka hatramin'ny farany tazomy zay mino mahafantatra manana fiainana mandrakizay ny ray sy zanaka ary fanahy masina ao anatiny nahoana no avita asa lehibe ianao satria ny ray sy ny zanaka ary fanahy masina ao anatinao no manao ny asa ka dia mbola izy ihany nge io raha misaraka amiko ianareo dia tsy manao ina ny avitanao asa lehibe eo raha maha olombelona anao fa lay Jesosy ao anatinao no miasa ka dia tsy anao anefa no mahavita asa lehibe fa lay Kristy Jesosy ao anatinao no avitanao io ny teboko afarany mandehana ary zarao zany fiainana zany zarao zany Jesosy filazantsara velona zany zarao zany paradisa zay efa homanina ho an'ny mpanota rehetra zany rehefa vitanao zany dia ho avy lay tianao amizay hitsenanao eo anatin'anitra via lay nitainy raiky mandoa fiainana mandrakizay ametraka sady voninahitra eo andohanao izy ifalianao sy ravoravoanao rehefa avy miatady no sarotra sy mafana tevinao io fafan'Andriamanitra tanteraka ny ranomaso rehetra amin'ny tavanao koa amin'ny fifaliana mandrakizay inahitra an'Andriamanitra rehefa rehetra tanao anaty saotranao Jesosy velonao ary manome finoana amin'ny alaran'ny fanahinao manimpahafantatra ny sitraponao ao anatinay ary manomeanay fiainana noho ny fahafatesana sy ny fisangananao manamarina ny mpanota koa izay miorina amin'ny famelan-kely kafeny ary manome saponahitra mandrakizay ho anay rehetra amin'ny anaran'i Jesosy misaorana izany famindrampolo lehibe zany amen laiso ny fitahena ho aminareo rehetra ny fahasoavan'i Jesosy Kristy tompontsika sy ny fitiavan'Andriamanitra ray ary ny firaisana sy mimbona amin'ny fanahy masina hatramin'izao koa mandrakizay amen